السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تونغا هوندواني كاهي عراكا ميانا تايسيكا نفومبا فانوفانا ودو. اللوهن هانوفانا ودو دي ميلا مهاتشارو اني تومب الله سيكا كاميلازا منوهي بسم الله. افيو ساسانتيكا تسارن تاناتيكا روا كاتوتيكا انتلو ازان ka mila mpahazoantsika rano tsara ohatran'izao eo anelanelan'ny ratsantanantsika. Avy eo manontsam-bava tsara amin'ny rano isika ohatran'izao ka ataontsika intelo izany. Ny fanontsanam-bava dia antsoina hoe almadmada. Avy eo ampidirantsika rano ihany koa anaty orona, avy eo avoaka indray ka ataontsika intelo izany. Ka izany fihetsika ataontsika izany no antsoina hoe al istinshaq sy al istinshar. Avy eo sasantsika intelo tsara ny tarehy ka tokony hahazo rano tsara avokoa ny faritry ny tarehy iray manontolo. Izany dia avy any amin'ny sofina ankavanana ka hatrany amin'ny sofina ankavia sy avy eny amin'ny faran'ny handrina ambony ka hatrany ambanin'ny saoka. Avy eo manasa tanana isika intelo, manomboka eo amin'ny ratsan-tanana ka hatrany amin'ny kiho tahaka an'izao. Atombontsika amin'ny tanana ankavanana aloha izay vao ny tanana ankavia. Avy eo safontsika indray mandeha amin'ny rano ny lohantsika iray manontolo, ka atombontsika avy eo an-tampon'ny loha mankany afara, avy eo avy any afara mankany aloha tahaka an'izao hitanareo izao. Fa kosa raha matevina ny volontsika dia tsy maninona raha safontsika avy eo aloha mankany afara ihany. Avy eo safontsika indray mandeha ireo sofina roa anatiny sy ivelany amin'ny tavelan'ny rano izay avy ny safointsika ny lohantsika teo. Avy eo mankany amin'ny tongotra roa amin'izay isika ka sasantsika tsara intelo hatrany amin'ny kitro kely. Atombontsika amin'ny tongotra ankavanana aloha izay vao ny tongotra ankavia.